Mirahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana indray nanorana anao mety toetry ny andro ary ho an'ny 3 andro manaraka talata alarobia ka hatramin'ny alakamisy. Ao anatin'izay dia any amin'iny atsimo atsinanan'ny nosy iny aloha no tena mivangongo amin'ny ankapobeny ny rotsak'orana ho an'izay 3 andro manaraka izay. Misy tandrifin-drahona ihany aty amin'ny manodidina ny Nosy Be aty hatrany Ambilobe sy aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany aty fa ny faritra kosa indray kosa aloha dia saika ho maina raha toa ka ny maripana kosa aloha dia miakatra tsikelikely raha ny maripana ambony no resahana, indrindra fa amin'iny avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny nosy iny dia amin'ny faritra afovoantany ihany koa. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro. Andro rahampitso maraina izao dia misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Analalava sy manodidina ny Ambilobe sy amin'iny Anosibe iny. Misy tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsinanana manontolo. Mandrahona izany izy amin'ny ankapobeny. Mety misy tandrifin-drahona ny morontsiraka mandrahondrahona ny ampahatelon'ny avaratry ny Nosy fa ny ankoatra izay aloha dia masoandro mibaliaka no tena iban-toerana. Ny tolakandro kosa indray mahakasika ny izay toetry ny andro rahampitso izay dia misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Fitovinany sy Atsimo Atsinanana tonga hatraty amin'iny Taolagnaro iny. Misy tandrifin-drahona ihany koa morontsiraky ny faritra Diana sy ny faritra Sofia. Ny ankoatra izay dia masoandro mibaliaka no tena iban-toerana. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana rahampitso kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius izao no mafana indrindra raha ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana manodidina ny 29 degré celsius no mafana indrindra. Morontsiraka andrefana kosa 27 ka hatramin'ny 35 degré celsius izay mafana indrindra izay. Raha manerana ny nosy nefa no jerena dia Mahajanga aloha no mafana indrindra, 36 degré celsius. Misy mafana ihany any ho any amin'ny atitaniny atsimo andrefana sy aty amin'ny atitaniny Sofia aty. Mahakasika ny toetry ny andro, alarobia kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana na ny maraina na ny tolakandro aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsina atsimo atsinanana mahazo ny Taolagnaro sy aty amin'ny Fitovinany aty. Mandrahondrahona ny atitan'ny faritra Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Betsiboka sy Boeny iny. Misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny morontsiraky ny faritra Diana sy Sofia fa ny ankoatr'izay dia Mibaliaka ny masoandro. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny alarobia dia 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 29 degré celsius aty amin'ny Taolagnaro no somary mangatsiatsiaka izany vokatry ny orana. Morontsiraka andrefana 30 ka hatramin'ny 36 degré celsius. Tafakatra 37 kosa any Mahajanga any raha ny alarobia raha toa ka 36 any Morondava. Hamaranantsika toetry ny andro any alakamisy kosa indray dia mbola mafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy satria dia efa andimby ny rahona sy ny masoandro maina ny manerana ny Nosy. Aty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky no mandrahondrahona dia misy tandrifin-drahona koa aty amin'ny morontsiraky ny Sava sy Ambatosoa ary Analanjirofo. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Any Fianarantsoa izany no mandrahondrahona dia mangatsiatsiaka morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius, morontsiraka andrefana 30 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Raha manerana ny nosy aloha dia Maevatanàna sy Mahajanga no mafana indrindra 37 degré celsius. Mankasitraka anao ary nanaraka azy hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.